Toerana iray miavaka eto Mahajanga ary tsy misy marety Madagasikara ity toerana fialamboly eto Ambovy ity. Tobogan sy piscine isan-karazany no hita ato ary natao an-drehetra ankizy sy olon-dehibe. Ny fotoanan'ny fialan-tsasatra toy izao no mahamary ny olona tonga ato Ishimene, mpiandraikitra eto amin'ny fidirana. Amin'ny andavanandro, mpianatra mianatra, ny leta tanàna ihany eto, misy moa ny vazaha, misy ny gasy, mandeha daholo. Fa ny amin'ny grande vacance, zareo vacance avy any Antananarivo no makato. Amin'izao izany mbola vitsivitsy ny vacance ny eto satria mbola ny CP ihany vita amin'izao. Fa ny BPC mbola amin'ny herinandro ambony, ny baka koa mbola eo any amin'ny volana ho izany izahay ato ny tena be dia be ny kily ihany ato. Ankoatra ny piscine, misy ihany koa ny trampoline sy ny trano kely ilalovan'ny ankizy. Fianakaviana iray, ry Madame Perla no tonga eto Mahajanga hiala sasatra. Efa tany amin'ny plage izy ireo ka nisafidy ny hiala voly ato indray. Ny Antsirabe. Ny Antsirabe dia hanao vakansa sa misy dia manokana natongavana aty? Dia vakansa fotsiny mba miaraka amin'ny fianakaviana. Tonga an'ilay ankizy kely, ilay zafikely ireto izany nefa anaty piscine ireto izareo. Valarivo ariary isan'olona ny fidirana ho an'ireo izay lomano ary roa arivo kosa ho an'izay tsy mankao anaty rano. Ny ato interdit le piknike, tsy azo anaovana piknike ato satria misy snaky ato aminay. Mbola tsy maro ny mpiala sasatra eto an-toerana, mbola tsy mahafa-po ny tompo-toerana ny fidiram-bola ary sikaritra fa nienatra amin'ny 50% noho ny tamin'ny fisokafana tamin'ny taona 2022 izany. Na izany anefa, manantena izy ireo fa hiatsara ny faripianan'ny Malagasy ka hafan'izy ireo hiala voly eto Mahajanga, izay manana toetrano tsara sy mafana izay ilain'ny mpiala sasatra.